Ny anarako Mamialy Feziny, zaho 43 taona. Ny zanako efatra, ny zafiko ray. Mpanjono aho taloha, ankehitriny aho teknisianina ny jiro. Na voasafidy anay zany, zahay olo fa marotry, fa manambady, mana zanaka. E sady mazoto ary tsy natahotsy. Olo eto an-tanàna zany maro mitafidy fa matahotsy ho avilin'olo Antananarivo agny. Dia zahay zany natoky. Efa tsy mirahavavy zahay baketo Ankivalo nandeha nanao formation tany Tsiafajavona. Tena nahafinaritra be zany ny fianaranay tagny. Ny zavatra tsy fantatray zany dia fantatray aby raha fa niavy agny zahay. Ankoatra ny solaire nianaranay tany Tsiafajavona zany, nianatra mamaky sy manoratra izahay, dia mianatra nanjaitsy, nianatra fahadiovana, fahasalamana, nianatsy namboatry mofo. I amin'ny lahady tsy mianatra zany zahay, manasa lamba dia mamboatra volo. Lafa niavy eto zany zahay, nianatsy an'ny raha io dia magnontany olo hoe ino agnaran'ity dia tonononay dia tserika aby reo hoe ah mahay raha manahaka an'izao avao kay nareo. Nianaranay tagny dia nampitanay aty koa. I mazoto zany reo falifaly satria tsy very antoka zany ny dianay tagny tsy afa-javona agnatin'ny 5 volana satria hainay aby zay raha nampianarindreo anay tagny. Dia faly zany ny valiko amin'ny anako. Raha misy olo avy amin'ny tanà ivelany zany avy eto mba te hivoatra manahaka anay koa dia tsy miavona zahay fa manoro lalana andreo hoe manova fangatahana koa ianareo sao hahazo manahaka ny nanay eto. Ankehitriny zany mirehitra ny jiro, afaka mianatsy devoir ny ankizy, afaka mivorivory olo amin'ny alina, afaka milalao amin'ny alina, afaka mamaky fandretsy amin'ny alina, afaka manomana fitaovana andesy manjono rapitso satria mazava ny jiro dia tsisy atahorana zany. Efa mba misy vola mipetraka zany olo eto an-tanàna satria fa miretsy ny jiro, fa tsy mivily labozia, fa tsy mivily pile, fa mampiasa an'ilay jiro avao. Raha misy zany vehivavy namako mba ta ho resy lahatra hanahaka anay, aza matahotra na handeha agny Tsiafajavona fa tsy misy olo mihina olo agny ary tsy misy lehilahy hangalatsy an'ny vaditegna. Omeo lala ny vaditegna fa tena mahafinaritra agny. Ny zavatra tsy hainao aty zany hainao raha fa avy agny ianao. Faly aho fa nisy io fianarana io, fa raha tsy izay aho dia nanjono foana. Fa ankehitriny zany aho faly fa miova ny fiainako sy ny olo eto an-tanàna. Raha mbo misy toy ny fianara mbola vonona zahay satria mahafinaritra zany ny mahay raha.